Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Dia amin'ny fo feno fifaliana sy am-pitiavana be indray tompoko lahy sy tompoko vavy no entiko mandroso ato anaty tokantranontsika tsirairay avy ao anatin'ity fandaharana izay azo heverina hoe manokana dia manokana ity a anoloranay ny araba feno ombam-piraritsoa amin'ny isam-pianakaviana rehetrarehetra izay manjo izao fandaharana izao. Tsongaiko manokana eto a ny vehivavy na efa renim-pianakaviana ianao na mbola vao ah, ho renim-pianakaviana atsy ho atsy a dia arabaiko sahady ianao amin'ity fotoanan'ny vehivavy ah, fahavalo ny volana marsa ity a ho tahin'ny tompo manokana anie isika vehivavy a ho tena andry lehibe sy goavana ao anatin'ny tokantrano a eo anivon'ny fianakaviana eto amin'ity firenena malagasy malalantsika ity a tononiko izany araba feno mampiraritsoa izany a ho antsika rehetra rehetra Miarahaba an'ireo vehivavy izay mitana andraikitra ambony ihany koa eto amin'ny tany sy ny firenena, manomboka hatrany amin'ny vadin'ny filoham-pirenena sy any amin'ireo vehivavy isan-tsokajiny avy izay azo heverina hoe isan'ny mampiodina sy mampandroso izao firenena malagasy izao an. Ny Tompo anie hitahantsika, ny Tompo anie mbola hampiasa antsika ihany an, eo anivon'ny adidy aman'andraikitra izay iantsorohantsika eto amin'izao firenena malagasy malalantsika izao. Izay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy an, andeha hivavaka fohy aloha ny tenako dia apetrakantsika eo am-pelatanan'ny Tompo an ny fotoanantsika izay fotoana fohy iarahantsika eto. Mankasitraka anao zay Tompo malala ny amin'ny haben'ny fahasoavanao sy ny famindramponao ny fitahianao izay omenao anay ny tombontsoa ahafahanay miaraka mankasitraka anao Andriamanitra Raiko amin'izao vanim-potoana izao satria be dia be anie Tompo e ny olona tsy mahatsiaro mitodika aminao intsony, be dia be ny olona variana eto amin'ity izao tontolo izao ity miady amin'ny fiainana, mifampitolona amin'ny zava-misy rehetra manodidina azy. Fa izay hatramin'ny androany te hisaotra anao satria mbola mahatsiaro ny hasarobidiny izany fananana anao izany a, dia averinay aminao ny saotra, ny haja, ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo. Amen. Izay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy a. Tiako ihany ny mampatsiahy antsika rehetra amin'ity androany ity a, ao anatin'ity fotoana ny valo marsa ity, izany hoe ny alarobia fahavalon'ny volana marsa io izany a, dia misy fotoana lehibe sy goavana ho tontosaintsika. Marina fa mety misy hetsika maro be any ambadimbadika any a, samy manana izay zavatra manavesatra azy moa ny olona rehetra, fa ho anay manokana dia nisafidy a izay fotoana izay mba hanaovana vavaka ho an'ny renim-pianakaviana rehetra, ho an'ny vehivavy malagasy rehetra, ho an'ny isam-pianakaviana rehetra mihitsy a, ho an'ny firenena malagasy a, dia ho tontosaina ity fotoana lehibe sy goavana ity a. Izay fanasako sahady antsika tsirairay avy a, mba handamindamina ny programantsika dia mba hihazakazaka ao. Izy io tsy dia fotoana lava be hoe dia mparivo ny andro be fa hatreo amin'ny folapolakandro kely io fotsiny tsika dia mirava sahady a, fa ny zavatra ho ataontsika rehetra amin'izay amin'ny valo sasany izay mba tonga an'io fotoana hiravantsika io a, dia inoana 100% ry havana malala hoe fotoana hikasihan'ny Tompo manokana anao a, Fotoana tena hoe ampaherezan'Andriamanitra anao, ianao hoe mety vehivavy mitanondrika ianao an, mety hoe vehivavy reradreraka noho ny adim-piainana mihitsy ngamba, im-be dia be aho no mamaly karazana sms n'olona, karazana fifampiresahana anatin'ireny réseaux sociaux retraretra ireny an, dia ny ankamaroan'ny vehivavy retraretra ao dia mangataka foana fanampiana tolona amam-bavaka, fanohanam-bavaka noho ny tsy fahampiana ara-bola, noho ny karazana hoe tsindry hazo lena mahazo azy, ny korontana ara-tokantrano, ny trosa sy ny vesatra maro samihafa, izay foana matetika. Ankavitsiana ny hoe misy vehivavy marary be ka mila entina amam-bavaka fa ny ankamaroany dia ditram-bady, ditran-janaka, trosan'olona, tsy fananan'asa, fahoriana, fijaliana, zay foana ny ankamaroany. Ka mampahery antsika ry havana malala, mety be eo aminao ity fotoana ity an, ianao izay Mety raha manatrika événement hafa any ambadibadika any anie ianao e, mety rehefa mety ho falifaly kely ao anatin'ny fotoana fohy fotsiny ianao fa hitambesatra eo ihany avy eo ilay adinao, mbola milonjy ihany ianao rehefa miala avy eo ilay adin-tsainao. Fa ny mahafinaritra rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao ao anatin'itony fotoana itony a, dia io zavatra manavesatra anao io mihitsy, io zavatra hila tsy ho zakanao hanapaka ny faratokao io mihitsy, io mihitsy no atolotritsika an'Andriamanitra, io mihitsy no iarahantsika mitondra, iarahantsika mizaka. mba tsy ianao irery ny hitondra azy. Ah, nalasa saina kely ahy ny nahita vehivavy anankiray izay tetsy amin'ny 67 hectares iny dia manao akanjona mariazy izy eny amin'ny arabe. Inona hozy? Ah, adala izy a, tena mm, inoko mihitsy fa izay no isan'ny nahatonga azy ohatry ny nivava kely io satria misy fotoana rehefa rehefa mafy loatra anie ny adim-piainana ry havana malala misoritra ho azy ety avelany ety ilay izy e, tonga dia fantatra ho azy ety avelany ety hoe ah na lasa adalana iny mety fahadisoam-panantenana, mety hoe saika handeha atao mariage izy an, nefa mety lavin'le lehilahy tampoka, mety hoe mety hoe efa complet tao daholo ny akanjo entiny hanaovana mariage nefa nisy problème tampoka sy sisa de hita avy ety ivelany ety, raha mahita zao ianao ireny olona adala eny an-dalana rehetrarehetra miteny irery ireny an, de tsy fidiny ho azy mihitsy ireny fa le vesatra tao anatiny tao no entiny irery de miseho ho azy ety avelany le izy e, mety hoe ditram-bady ve de iny anaran'ny vadiny iny foana no tonontononiny eny, mety hoe sanatria namoy zanaka ve de iny anaran-janany iny foana no voatonontonony eny an-dalana eny an, mety hoe karazana asa ve na mety hoe nampisavian'ny olona ve izy de jereo tsara anie e fa taratra ho ety avelany ety sady hoe Zao angamba no nahalasa adala an'ity olona ity. Inona no tiako hahatongavana an'izany? Ny tombontsoan'ny olona anankiray manatona an'Andriamanitra, ry havako malala, na manana an'i Jesosy Kristy Tompo eo amin'ny fiainany, dia izy tsy mitondra irery izay adiny izay. Izy tsy mandeha irery amin'ny fiainana, izy tsy milonjy irery ny vesatra misy eto amin'ity izao tontolo izao ity, fa misy Andriamanitra mampahery azy ao, manampy azy ao, manohana azy foana foana. Ka dia hotanterahantsika ity fotoana ity e. Eto amin'ny faritr'i Toamasina sy ny manodidina eto. Araka ny resaka efa nifanaovantsika dia eto amin'ny foibe Mangarano no hanaterahantsika ity fotoana lehibe sy goavana ity, ity huit mars alarobia fahavalon'ny volana marsa ity. Eto amin'ny Mangarano ho antsika izay mety hoe izao mihitsy ianao vao mahita ny fandaharana na maheno dia 200 metatra ao ambadik'i Damaskosy ao. Ao ambadiky ny fiangonana Damaskosy amoron-dalana io dia misy lalam-pasika mitsofoka iny izay efa nezahana ihany nanotitrotritra azy a, tsy dia manahirana loatra raha mitondra ny fiaranao manokana ianao ny mihazo an'izany toerana izany dia 150 na 200 metatra eo eo a no misy toerana malalaka sady lehibe ahafahantsika manatanteraka izay fotoana goavana dia goavana izay. Inona moa ry havana ny tiana hatongavana amin'ireny fotoana rehetrarehetra ireny? Ny tiana hatongavana dia izao, mbola te hampitodika ny sainao sy ny fonao izahay fa mbola mahavita zavatra io Andriamanitra io, mbola tsy miova ny herin'io Andriamanitra io, mbola afaka manova fiainana io Andriamanitra io, mbola mahagaga foana izy hatramin'ny androany, mbola tsy miova amin'ny tanjany sy ny heriny io Andriamanitra ivavahantsika io. Tianay hiankina bebe kokoa aminy ianao. Mety niankina tamin'ny vola teo am-pelatananao ianao fa tao anatin'ny fotoana fohy dia hitanao hoe tsy azo nianteherana ny vola fa nanjavona vetivety foana. Mety niankina tamin'ny fahalalana olona ianao hoe nisy olona tsara toerana teto amin'ny firenena, teto amin'ny tanàna, dia ohatran'ny hoe nianteantehatra tamin'iny ianao, fa misy taona ireny olona ireny mety nandiso fanantenana anao hatramin'izay. Mety nisy taona ianao natokitoky ihany koa angambany, natokitoky ihany koa hoe za anie matanjaka e, za anie olona nianatra be, za anie be diplôme. Mety misy taona tsika niantehatra tamin'izany teo aloha, Fa mety misy fotoana nandamoka ny ezaka rehetra izay nataonao. Mety mbola tsy nanandrana ianao hoe andao hiankina tanteraka 100% amin'Andriamanitra ka tsy hisalasala. Fa za mampahery anao fa ao amin'Andriamanitra ao ry havana malala dia misy zavatra mety tsy ho vitan'ny vola fa vitany. Mety misy zavatra tsy vitan'ny fahalalanao olona fa hain'Andriamanitra atao. Mety tsy vitan'ny tanjaka sy hery sy fahaizana amam-pahalalana noratovina tatsy sy taroa fa rehefa ao amin'Andriamanitra ianao Mbola mahagaga Andriamanitra, mbola afaka manao zavatra tsy takatry ny saina izy. Misy teny Andriamanitra mba tiako hampaherezana antsika vehivavy satria vehivavy ny resaka eto dia ohatran'ny hoe mitongilana kely ihany manokana fa tiako ihany mampatsiahy anao hoe io fotoana izay ho tanterahantsika amin'ireo toerana voatondro ireo a, eh, izay efa noteneniko taminao teo dia tsy hanavahana na iza na iza io na lehilahy ianao na vehivavy na tanora ianao a, na efa zokiolona dia natokana ho anao mihitsy io fotoana io a. Na ihany koa mety hoe zay aty amin'ny laharam-piangonana tahaka an'izao na zay antoko politika tahaka an'izao dia tsisy idiran'izany mihitsy izy io. Fa ny olona rehetra ho tonga eo dia ho taominay hanatona an'Andriamanitra, ny olona rehetra ho tonga eo dia ho taominay hino izany herin'Andriamanitra mbola afaka manao zavatra lehibe sy mahagaga izany. Dikan'izany dia izao an, tena hoe tsy hanavahana na iza na iza, tsy hanavahana na inona na inona ny fotoana izay iarahantsika amin'ity fahavalo ny volana marsa ity. Ohatry ny hoe mba miresaka fotsiny mahakasika ny vehivavy dia mandray andinin-tsoratra masina mahakasika ny vehivavy aho satria izay moa izany no mba nanokanana ity andro ity hoe natokana ho an'ny vehivavy dia ato amin'ny ohabolana faha 31 efa diso fantatritsika loatra no andraisantsika lesona fohy an. Ohabolana toko faha 31 andininy fahafolo, faha 11. ny faha 12 an, dia hodingantsika ery amin'ny andininy faha 21, ny faha 25, izay andinin-teny hosorata, hovakintsika eto izay. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Iza no mahita vehivavy tsara, fa ny tombany dia mihoatra lavitra noho ny voangy. Matoky azy ny fon'ny lahy, ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy. Soa no ataon-dravehivavy aminy, fa tsy ratsy amin'ny andro rehetra iainany. Dia hodingantsika avy hatrany ery amin'ny andininy faha 21 amin'io ohabolana faha 31 io ihany. Izao ilay vaky ny teny manao hoe, Tsy manahy ny oram-panala ho amin'ny ankohonana izy, fa ny ankohonany rehetra samy voatafy volon'ondry mena avokoa. Dia andininy faha 25 farany, Hery sy voninahitra no fitafiny, ary ny andro ho avy dia ihomezany. Ireo andinin-tsoratra masina ireo no mba tiako hifampizarana aminao amin'ity androany ity an. Izay resadresaka momba ny vehivavy io. Ery amin'ny andininy fahatelopolo farany moa dia misy manao hoe, Fitaka ny fahatsaram-bika, zava-poana ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany no hoderaina. Inona moa ry havana malala ny tombontsoa ny olona anankiray manompo an'Andriamanitra? Ny tombontsoa ny vehivavy anankiray tena manompo an'Andriamanitra, manana an'i Jehovah ho Andriamaniny, tena hoe manana fahatahorana an'Andriamanitra ao anatiny ao, dia tsy mba mitovitovy ny fomba fijery ny olona retraretra ny fomba fijeriny. Tsy mitovitovy ny fomba fijery ny vehivavy hafa retraretra ny fomba fijeriny. Ny fahatakarany dia afaka mahatakatra zavatra lavitra be izy ary afaka mahavita zavatra tsy vitan'ny olona mihitsy. Satria nahoana? Izay no tombotsoan'ny olona anankiray hoe manana fahatahorana an'i Jehovah. Misy lanjany, misy tombam-bidiny, vehivavy tsy manaonao foana, vehivavy feno fahendrena, raha mandinika an'io andinin-tsoratra masina iray manontolo, ohabolana faha 31, manomboka amin'ny andininy fahafolo io tsika ka vakiana ao hatramin'ny farany io dia hitanao ao mihitsy hoe ny vehivavy hendry izany anie ka vehivavy azo itokisana tsara, vehivavy tsy mampanahy ny aminy, vehivavy afaka mahavita zavatra, vehivavy tsy miferinaina amin'ny fiainana izany, vehivavy tena hoe. Azon'ny ankohonana ianteherana tsara. Jerenareo tsara fa raha nandinika le soratra masina novakintsika teo tsika tery amin'ny andininy voalohany, andininy fahafolo novakintsika voalohany teo an, dia hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe iza no mahita vehivavy tsara fa ny tombam-bidiny dia mihoatra lavitra noho ny voangy. Izany voangy izany dia noheverina hoe vatosoa sarobidy na perle no ilazantsika azy an, izay izany hoe voangy izany an. Dia hoy ny voalazan-tenin'Andriamanitra hoe mbola mihoatra lavitra noho ny voangy, noho ny perle, ny tombam-bidina vehivavy anankiray, vehivavy anankiray manana fahatahorana an'i Jehovah, vehivavy anankiray manana fitondran-tena mifanaraka tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra, vehivavy manana fahendrena. Inona no tiako hatongavana amin'izany ry havana malala? Be dia be ange ny renim-pianakaviana e, ohatry ny hoe nandrato fahaizana be, fa ny fahaizany ihany no manapotika azy, iny fahaizana iny no mahatonga azy mirehareha, mieboebo, iny no mahatonga azy ohatry ny somary, miala tsiny amin'ity fitenenana azahoanao azy tsara ity hoe manindritrindry ny hafa, an, manamaivan-danja ny hafa, ary iny fahaizana mampahalalana iny ihany no mahatonga azy amsavian'ny olona indraindray, mahatonga azy lasa adala, mahatonga azy tsy tompon'ny tenany, mahatonga azy tsy mahavita zavatra, tsy tonga any amin'ilay tanjona nieritreretiny satria nahoana? Rehefa tsy manana fahendrena ny olona na manam-pahaizana aza ry havana malala, rehefa tsy manam-pahendrena ny olona manam-bola be aza dia io fahaizana ananany io ihany, io vola be ananany io ihany, io ihany no manapotika azy, io ihany no manapotika azy. Fa jerenao tsara ny vehivavy tsara ilazan'ny Baiboly azy. Ny vehivavy tsara ilazan'ny Baiboly azy dia hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe Mihoatra lavitra ny tombam-bidiny izany. Mihoatra lavitra noho izay heverinao fa zava-tsoa any ambadimbadika any. Mihoatra lavitra noho ny volamena sy ny vatosoa ny tombam-bidina vehivavy anankiray manana fahatahorana an'i Jehovah. Ny vehivavy anankiray matahotra an'i Jehovah, hozy ny andinin-tsoratra masina novakintsika farany teo, teo amin'ny andininy fahatelopolo tamin'ity ohabolana faha 31 novakintsika teo ity, dia hoy voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe zava-poana Fitaka ny fahatsaram-bika, zava-poana ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah no hoderaina. Misy anie ry havako malala, indraindray misy taona mampalahelo. Ny amin'ny fitondran-tenantsika vehivavy indraindray no mahatonga ny fianakaviana na ny ankohonana afa-baraka. Misy taona dia ohatran'ny efa considérer-n'ny olona na sokajian'ny olona hoe ny vehivavy rehetra anie dia vehivavy vavana daholo e. Ny vehivavy rehetra anie reny anie may vava, reny anie manahirana e, sakay kely rano e. Misy fotoana anie dia ohatran'izany ny fahafantaran'ny olona sy hamaritan'ny olona antsika ry havako malala e. Amin'ity valo mars ity, za te hampahery anao. Azontsika fafana daholo izany fomba nitsaratsaran'ny olona antsika rehetrarehetra izany. Afaka mampiseho isika fa isika vehivavy matahotra an'i Jehovah, isika vehivavy manana Andriamanitra eo amin'ny fiainany, isika vehivavy ny finoana. Ry havako malala dia afaka mampiseho ho hitan'ny olona rehetrarehetra fa azo ianteherana tsara, azo iankinana tsara, azo tena hoe tavandraina tsara eo amin'ny fiainana. Jerenareo tsara, hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe andininy faha 11 vakitsika teo, matoky azy ny fon'ny lahy, hoy ny voalazan'ilay tenin'Andriamanitra, ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy. Jereo tsara fa ianao rehefa tsara fitondran-tena, rehefa tsara toetra, rehefa tsara amin'ny zavatra rehetra izay ataonao ianao, miezaka manao zavatra tsara, tsy manala baraka tena ary tsy manala baraka ny ankohonanao ary miaro isan'andro ny voninahitr'Andriamanitra, dia hoy voalazan'ny tenin'Andriamanitra amintsika manao hoe tsy mitsahatra ny fanambinana. Ambinin'Andriamanitra isika rahavavy malala. Ao ny fitahian'Andriamanitra izay tadiavintsika isan'andro isan'andro io a. Tsy hoe voatery andeha hitotitoto atsy ianao na hitotitoto ary ianao vao hiova ny fiainanao a. Tsy voatery hihazakazaka atsy na hihazakazaka aroa ianao a vao mahita ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ny olona. Fa ianao rehefa manana an'Andriamanitra ao anatinao dia na tsy manana na inona na inona, na dia somary tsotsotra aza ny fomba fijery anao, na dia tsy be fihetsiketsehana be dia ohatry ny ahoana aza ianao dia hitan'ny olona eny foana fa manana an'Andriamanitra ianao. Taratry ny olona eny foana fa vehivavy mba mampitsiriritra ny fiainanao. Mba tsy ianao anie no isaky mijery fiainan'olona dia mitsiriritra foana, isaky mijery tokantranon'olona dia mitsiriritra foana, isaky mahita mpivady mifankatia dia mitsiriritra, mahita zanak'olona mba metimety ny zanany dia iny ianao dia mitsiriritra. Mba tsy ho izany anie ianao. Possible tsara mihitsy ry havana malala, tsy hitsiriritanao olona fa mba ho tsiriritin'ny olona ny fiainanao. Za mampahery antsika ry havako malala, zany no mahatonga anay tsy mitsahatra manasa anao, zay vonona hanampy anao, ara-tsoso-kevitra hanatanjaka anao, hahatonga anao tsy ho vehivavy mareforefo na ara-toe-tsaina zany, misy fotoana mantsy vehivavy tonga de vao mahita zavatra kely na maheno zavatra kely tonga de malemy ohatry ny menaka, tonga de tsy mahita atao intsony, tonga dia miraviravy tanana avy hatrany, tonga dia ohatran'ny tsy te hanao zavatra intsony. Fa izay kosa mbola te hiteny aminao, mety efa nisy zavatra tsy nampahomby anao hatramin'izay, mety nisy zavatra tsy nety teo aloha, mety nisy zavatra tsy nandeha araka ny tokony ho izy na araka ny tsy nandeha amin'ny laoniny araka izay niheverana azy, mety misy zavatra be dia be nifandiso tany aloha tany, fa ireny rehetra rehetra ireny tsy natao hampitanondrika anao, ireny rehetra rehetra ireny tsy natao hampiraviravy tanana anao, fa mbola vonona ny Tompo hanohana anao indray, hampitraka anao indray, Manome toky anao indray amin'ity androany ity an, fa mbola misy fanantenana ny fiainanao an, mbola azo arenina tsara io an, mbola vitan'Andriamanitra manamboatra an'io tsara lavitra noho ny teo aloha, mihoatra lavitra noho izay mba irin'ny fonao an, possible izany ry havako malala, tena azon'Andriamanitra atao tsara izany, hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe matoky azy ny fon'ny lahy ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy, ho vehivavy tsy mahamenatra anie isika raha vehivavy malalako, vehivavy tsy hitondra Henatra ho an'ny vadinao ianao raha manambady ianao. Tsy hitondra henatra ho an'ny fianakavianao na misy ne ny zanaka menatra hoe hiteny hoe iny ny mamanay e. Satria nahoana? Mety sanatria misy fitondran-tena somary hafahafa hitantsika. Eo ihany le mety hoe mety hoe tsy fantatro ny fari-piainana ve tsy de resaka loatra ny momba an'izay aho fa de resaka fotsiny hoe mety toetra ity ivelambelany de mahatonga ny hafa tsy samy hijoro tsy samy miteny hoe tena iny ny mamako iny fianakaviako iny tahaka an'izao ako Mety misy fotoana sao dia misy zavatra mila amboarina kely eo. Fa rehefa matoky anao ny fon'ny lahy, tsy misy zavatra mampanahy, tsy misy zavatra mampatahotra, tsy misy zavatra ahitsika izany amin'ny fiainana. Rehefa matoky anao, arakaraka ny fitondran-tenantsika ihany anie raha vehivavy malalaka e, no mahatonga izany fahasambarana tadiavintsika izany hanjaka ao anatin'ny tokantranontsika. Arakaraka ny fitondran-tenantsika ihany anie ry mpihaino izao fandaharana izao e, no mahatonga an'Andriamanitra mitahy sy manambina anao, ka hahatonga anao tsy hijery ny fiainan'olona hafa foana, fa mba hahatonga anao hibanjina fa manana an'Andriamanitra ianao, afaka mahavita zavatra eo amin'ny fiainanao. Izany no mahatonga anay tsy misarasara ry havako malala. Imbetsaka izay aloha fa nahita fiainam-behivavy, renim-pianakaviana maro, novanon'ny fivavahana ny fiainany. Rehefa izy rehefa nitolona, nitolona amam-bavaka iny, n'inon'inona fahasarotan'ny zava-misy niainany, teo anatrehany, teo anoloany, nampandresy azy Andriamanitra ary nampandresy azy hatramin'ny farany. Vao naheno fijoroana vavolombelona raim-pianakaviana anankiray, mpanompon'Andriamanitra anankiray izay, za zao hozy izy taloha tena tsy tia, tsy tia fivavahana, ny vadiko hozy izy no nitolona, ny vadiko no nivavaka ho ahy, misy fotoana izy. Mifoha marain'alina izy, izaho mbola miaraka amin'ny fahamafisam-poko dia miaraka amin'ny sampy be ako, fa izy hozy izy mifoha marain'alina mivavaka ho ahy. Hitako izy mandohalika eo, ary amin'ny fotoana izy hozy izy mifaninana mihitsy izay, izy mifaninana mifoha maraina hivavaka amin'ny Andriamaniny, fa izaho koa mifaninana mifoha maraina hanao ny fombafomba an-tsampiko rehetrarehetra. Kanefa hozy izy tamin'ny fotoana anankiray, Izy no tafafoha aloha de izy mitolona amam-bavaka eo, mitolona amam-bavaka ho ahy eo ozy izy, tsy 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 nisy lalana intsony fa izy teo tongo-pandriana teo no nivavaka, tsy voadikako izy ozy izy hoe andeha haka an'le hanao an'le fombafomba an-tsampiko aho, niafarako ozy izy sady tsy nihetsika iny, tafahaino ny vavaka izay nataony aho, izy mivavaka manandra-bavaka iny ozy izy, de nenoko teo hoe mba inona mihitsy ny ataon'ity ramatoa ity eto. Henoko izy hozy izy manandra-bavaka miteny manao hoe vonjeo io vadiko io Andriamanitra ô. Ianao no efa niteny fa raha mino ianao dia vonjena ianao sy ny ankohonanao e. Izy mitolona amam-bavaka ao aho hozy izy. Gaga aho hozy, hay ve izany ny ataon'ity ramatoa ity? Za efa mieritreritra andeha hanisy ratsy azy. Hoe tena ho asiako amin'ny totohondry rehefa tsy manaraka ny sitrapoko sy ny sisa sy ny sisa. Hay izy mbola mahavita mivavaka ho ahy. Ary izany hozy tamin'iny fotoana iny ihany. Nikasihan'Andriamanitra ny foko izy rehefa nijoro vavolombelona ity lehilahy raim-pianakaviana ity. Ta, iny androtra iny ihany no nikasihan'Andriamanitra ny foko aho. Dia iny nandohalika ihany koa. Dia nafeniko ny vavaka nataoko hozy izy tsy ho henony. Tsy, niezaka tsy niteny mafy aho hozy mba tsy ho henony aho. Fa farany rehefa elaela teo izy teo, teo am-pandolena teo hozy tafateny ihany kay ny vavako ity. Dia gaga izy hozy izy nijery anahy, hozy inona koa ty ataonao? Dia mba mivavaka ako maninona? Dia gaga izy ary nanomboka teo ny fiovam-piainana tao anatin'izany tokantrano izany. Inona moa no tiako hatongavana ry havako malala? Azo ianteherana tsara tsika rehefa tena matoky antsika Andriamanitra dia tsy misy olona ihany koa hanana ahiahy amintsika. Rehefa tena mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, manao izay mahafaly an'Andriamanitra ianao, tena mitady ny fomba rehetra hanasoa ireo ankohonanao ireo ianao. Eh, tsy ny mikarakara ny ankizy ihany rahavavy a, tsy ny manara-maso ny fiainan'ny ankizy ihany a, tsy ny mipasoka ny akanjon'ny ramose sy ny manao velondrirana amin'ny patalohany ihany no ilana antsika fa mila vavaka avy amintsika ireo ankohonana ireo. Mila anao mijoro amin'ny banga e, mila anao mitolona amam-bavaka eo anatrehan'Andriamanitra e. Ianao mahatsaro adiady ao anatin'ny tokantrano, sao dia mba ny fivavakao no andrasan'Andriamanitra hanova tanteraka ny zava-misy rehetrarehetra ao. Sao dia mba ianao hiantsoantso an'Andriamanitra no hahatonga an'Andriamanitra hanatsotra ny tanany ka hitondra famonjena ho amin'izany ankohonantsika izany. Mampahery antsika. Aza mbola miraviravy tanana aloha. Izay torohevitra efa natoron'ny olona anao tany hatramin'izay hatramin'izay, ajanony kely hoe ato ho ato, fa ndao tsika hanandrana hitodika amin'Andriamanitra, hiverina amin'Andriamanitra, hatoky an'Andriamanitra indray. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe ny vehivavy tsara dia matoky azy ny fon'ny lahy, izany hoe vehivavy tsy mahamenatra, tsy manao izay mahanala baraka ny ankohonany. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe Tsy mba manahy, eo amin'ny andininy faha 21 vakitsika teo, tsy mba manahy na ny oram-panala ho amin'ny ankohonana izy, fa ny ankohonany rehetra samy voatafy volon'ondry mena avokoa. Izany hoe n'inona zavatra mitranga eo an, rehefa manana an'Andriamanitra isika ry havako malala, dia tsy tsisy zavatra ahiana izany. Andriamanitra mihitsy no efa nampanantena fa hiahy antsika. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe, ny ahy raha ny zanako sy ny asan'ny tanako, aleo adidiko ihany. Andriamanitra mihitsy no efa te handray an-tanana antsika rehetra rehetra. Tsy misy zavatra tokony hampiasa loha na hampanahy antsika na hampatahotra antsika eto amin'ity izao tontolo izao ity. Izay no tombontsoa ny ankohonana manana an'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Ary mampahery anao raha mbola misy tsy voavonjy, misy tsy mbola tonga ao amin'ny Tompo, misy mbola lavitra an'Andriamanitra ny ankohonanao an. Aza dia diso manome tsiny azy ireny, aza dia manome teny marary azy ka hiteny manao hoe nareo tony angamba dia efa ho very any amin'ny helo mihitsy ka. Na izaho ato mivavaka nareo indray mampiditra devoly. Aza miteny marary azy intsony. Ndana mitolona amam-bavaka mangingina e. Ndao hiaraka hivavaka e. Fa Andriamanitra izay hijery anao ao amin'ny mangingina, Izy no hamaly anao. Andriamanitra izay mihaino antsika isan'andro isan'andro, Izy no hihevitra ny amin'ireo ankohonanao ireo. Efa mety nataonao ny teny marary, mety nanao teny manambitamby, mandambolambo ihany koa ianao. Mety efa nampiharinao daholo izao karazana zavatra rehetra izao mba hitondra fiovana ao anatin'izany ankohonanao izany. Fa mety tsy nety izany. Fa anty indray mandeha ity an. Ndao tsika hitodika amin'Andriamanitra, ndao tsika hivavaka fa tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao zany an, tsisy zavatra tsy haina tsy hain'ny vavaka ovana zany an, tsy misy zavatra hoe manahirana aminao dia hanahirana an'Andriamanitra, tsisy zavatra hoe sarotra amiko dia ho sarotra amin'Andriamanitra fa ny zavatra rehetra vao tonga eo am-pelatanan'Andriamanitra hainy io. Ary ny fotoana ataontsika amin'ity alarobia ity dia hitaona anao izahay. Hiara-mitondra ny enta-mavesatrao ho eo am-pelatanan'Andriamanitra, ho voaray an'Andriamanitra soamantsara. Hiara-hivavaka isika, ry havako malala, mba hahatonga, hahatonga anao tsy hiady irery amin'ny fiainana izany. Hahatonga anao ho mpandresy. Hoy izy ilay lohahevitra lehibe voizintsika manao hoe, Vehivavy kristiana. kristiana matanjaka maharombaka satroboninahitra, mandrombaka satroboninahitra. Tsy any an-danitra ihany misy satroboninahitra e, fa misy zavatra mahafinaritra koa eto ambonin'ny tany izay nataon'Andriamanitra ireny. Tsy nataon'Andriamanitra ho an'ny jentilisa, tsy nataon'Andriamanitra ho an'ny olona tsy mino, fa ny zavatra tsara hitan'ny masonao, zavatra tsara manodidididina anao, zavatra tsara mampitsiriritra anao rehetrarehetra ireny, Iza moa no nanaovan'Andriamanitra an'ireny? Tsy tokony za sy ianao tena zanany ve? Dia i Andriamanitra ve dia namboatra an'ireny mba hitsiriritanao an'ireny fotsiny? Andriamanitra ve dia nikarakara an'ireny mba hahatonga anao hitaintaina hangetaheta ambony lakana? Tsia ry havana malala! Za te hampahery anao, aza manaiky an'izany ny toe-tsainao. Fotoanantsika izao an! Andao tsika handrombaka ny satroboninahitrintsika fa misy anjarantsika ao amin'Andriamanitra. Fotoana handrombahantsika izao androany izao. Fotoana tena hoe handraisantsika zavatra. izay mety tsy voaray anao hatramin'izay hatramin'izay izany. Ampatsiahivo kely tsika zany amin'ity alarobia anio ity a dia amin'ny valo sasany fotoanantsika raha ity maraina ity ianao zany mijery an'ity fandaharana ity amin'ny valo sasany a dia anatanterahantsika an'izy io zany a raha amin'ity alarobia ity ianao no mahita an'ity fandaharana ity na maheno an'ity fandaharana ity a dia eto Mangarano eto ambadika 200 metatra ao ambadika Damaskosy Eto ny fiangonana Damaskosy dia misy 200 metatra ao ambadika io an, manaraka ny lalam-pasika mazava be, ahomby tôbila tsara raha mitondra ny fiaranao manokana ianao an, misy parking sahaza an'izany ao an, dia eo aloha kely eo no misy ny trano fivavahana vao an'ny oloko malalaka dia malalaka anatanterahantsika ity fotoana lehibe sy goavana ity, mazava ho azy fa tsy misy fotoana hafa any ambadimbadika any fa mitambatra eto Mangarano avokoa isika rehetrarehetra. Izany rehetra rehetra izany no natao moa ry havana malala dia izao an, te hahita anao mba ho afaka izay, te mba hahita anao libre izay, mba te hahita anao izay hoe manana tombontsoa, nahazo tombontsoa tamin'ity fanompoana sy fanarahana an'Andriamanitra ity an, mba tsy ho fihomehezan'ny olona isika e, hatramin'izay hatramin'izay ny olona nilaza izay filazany foana e, hatramin'izay hatramin'izay ny olona niteny foana ny momba anao e, fa eo imason'Andriamanitra e, Misy lanjany ianao, misy valeur-ny ianao. Eo imason'Andriamanitra dia tena sarobidy aminy ianao. Eo imason'Andriamanitra dia mahasaro-piaro azy ianao. Mety misy fotoana ianao mahatsiaro hoe nitsakitsahan'ny vadiko aho, ataon'ny vadiko tsinontsinona aho, mety namavain'ny olona ianao, tsy nasian'ny olona lanjany. Hozy ianao hoe tena maivana ohatran'ny volom-borona mihitsy aho, ry havako malala. Rehefa tonga ao amin'Andriamanitra ianao, Andriamanitra handray anao amin'ny tanany feno fitiavana, handray anao afa nanana faharetana be ny Tompo miandry anao, sao dia tara an'ity fotoana ity ianao, androntsika izao, fotoanantsika izao, ndao rombahana ireo fahasoavana efa vonona ao amin'Andriamanitra ao. Mety misy fotoana miandry antsika ho tonga fotsiny Andriamanitra, mety misy fotoana miandry antsika tena hoe hitodika aminy fotsiny Andriamanitra, mety misy fotoana Andriamanitra tena hoe miandry anao hanetry tena kely fotsiny, dia ho hitanao izany hoe Voninahitr'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izany. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra farany namaranantsika azy teo manao hoe hery sy voninahitra ny fitafiany ary ny andro ho avy dia ihomehezany. Andininy faha-25 tamin'ity ohabolana 31 ity. Niresaka teo hoe tsy mampanahy, tsy manana inona na inona ny vehivavy iray manana an'Andriamanitra, ny vehivavy iray hendry, ny vehivavy iray mazoto, ny vehivavy tsara maritan'ny Baiboly azy, tsy hoe tsara bika sy tsara tsara kivelambelany fotsiny dia mahay mihaingo dia sy ny sisa sy ny sisa tsy izany ny hamaritana hoe vehivavy tsara raha ity baiboly ity no jerena fa ny vehivavy tsara anankiray dia hoy ny voalazan-tenin'Andriamanitra hoe hery sy voninahitra no fitafiny izany hoe ny hitan'ny fahavalo eny aminao eo dia ianao mahita anao vehivavy mahery, vehivavy matanjaka, vehivavy tsy azo tsinontsiniavina izany, mitafy voninahitra, mitafy hery, ary rehefa mitafy an'izany hery izany ianao, azo antoka tsara ry havana malala fa azonao atao tsara ny mandrombaka ny anjaranao, ireo zava-tsarobidy rehetra noforonin'Andriamanitra ho antsika ry havana malala, fotoana izao handrombahantsika an'izany, fotoana izao hakantsika an'izany, ianao aza miteny hoe rehefa tonga any an-dra- any an-danitra ity eo e, rehefa tonga any an-danitra angamba vao tena miadana, any angamba vao tsatra, tsia ry havana malala. Misy fiadanana navelan'i Jesosy eto. Maninona ny olona no mahatsapa an'izany? Dia maninona izaho sy ianao no tsy hahatsapa azy? Nefa tsika manompo an'Andriamanitra, manana an'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika. Tsy izany. Fa ireny zavatra rehetra rehetra ireny no nataon'Andriamanitra. Rehefa nampanantena Izy fa hanome fiainana be dia be, fiainana be dia be, fiainana be dia be hiboiboika ao anatinao ao, ry havako malala. Mety ny fotoana iarahantsika amin'ity alarobia fahavalo ny volana marsa ity an, izay hanaterahantsika izany hetsika lehibe sy goavana izany. Hanaporofoantsika eto amin'ny eo anatrehan'izao tontolo izao, eo anivon'izao tontolo izao fa mbola velona ny Andriamanitsika, mbola miasa ny Andriamanitsika, mbola tsy miova amin'ny heriny Izy, mbola mahavita zavatra ny Andriamanitsika. Hirehareha kely mihitsy isika manana an'Andriamanitra. Raha misy olona mirehareha any ambadimbadika any ny amin'ny zavatra izay ananany, ny amin'ny fahaizany sy ny fahalalany fa itsika kosa manana Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika dia hirehareha kely tsika noho izay Andriamanitra Eo hiasa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izay. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe ry voninahitra ny fitafiany, ny andro ho avy dia ihomezany. Io ilay teniko taminao teo hoe tsy misy zavatra hampanahy anao. Izay miseho eto amin'izao tontolo izao eto miseho fa rehefa matanjaka ianao, rehefa mahery ianao, vitanao foana ny miatrika ny zava-misy rehetrarehetra. Raha misy olona be da be mitolefika, raha misy olona be dia be miraviravy tanana, reraka, mivizana am-panahy, mamoy fo, itsika kosa hiatrika izay andro ho avy rehetrarehetra eo, na inona na inona mbola hiseho eto amin'ity izao tontolo izao ity an. Efa hanafy hery anao Andriamanitra, hanafy tanjaka anao Andriamanitra. Hamaranako ny fotoana dia ao an'ilay tenin'Andriamanitra farany vakitsika teo hoe fitaka, fitaka re olona izany hoe tsara tarehy ianao ve, tsara bika ianao, tsy ratsy akory izany fa ilaina izany. Aza ary mba te hiteny aminao hoe amin'ny maha vehivavy anao, hoy ny filazan'ny Malagasy azy manao hoe ravako ny tokantrano, hoy ny filazan'ny sasany hoe mandeha eny an-dalana dia ravaky ny lalana. Mijanona ao an-trano dia ravako ny tokantrano. Ie, tsy dia mampaninona akory raha misy fotoana mba mihetsiketsika ianao. Hatramin'izay anie ianao nisy fotoana nihetsiketsika e, fa tsy nampiova n'inon'inona tao anatin'ny tokantrano izany. Mety misy fotoana ianao nihetsiketsika iny mihitsy no vao mainka nahatonga an'ilay lehilahy hoe nitondra ngidy tao anatin'ny fiainan'ny tokantranonareo. Mety misy fotoana nanao zavajavatra kivelambelany foana isika fa mety tsy nahomby izany an. Fa za mampahery antsika ry havana, ireny rehetra rehetra ireny zavatra mety handalo ihany. Fitaka ny fahatsaram-bika, zava-poana ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah, izay no deraina ao amin'ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Rehefa manana fahatahorana an'Andriamanitra isika ao anatintsika ao, rehefa tena miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra isika, izay moa ilay hoe matahotra an'Andriamanitra, mankatò izay lazainy, manaraka ny sitrapony. Manao izay mahafaly azy. Izay no amaritana hoe matahotra an'Andriamanitra ny olona anankiray. Tonga dia manaraka ny teniny. Izany no atao hoe matahotra an'Andriamanitra ny olona anankiray. Ary rehefa ilay matahotra an'Andriamanitra izay tsika dia io no sokajiana ho vehivavy tsara, azo ianteherana tsara ao anatin'ny tokantrano ary azon'Andriamanitra anankinana zavatra sy andraikitra goavana dia goavana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Vavaka ho anao aho, ho tahian'ny Tompo manokana anie ny fotoananao. Misaotra betsaka Andriamanitra o, manome voninahitra anao dia mankasitraka anao sahady ny amin'ny fahasoavana omenao anay a. Ahafahanay misitraka izany andro manatokana izao tontolo izao izany, ahatsarovana ny vehivavy a. Tena faly izahay Tompo malala ary te hamerina ny dera sy ny haja ary misaotra ny voninahitra ho any aminao irery ihany. Tahianao manokana ny vehivavy ho renim-pianakaviana, andry lehibe ao anatin'ny fiangonana, feno fahendrena, ho tena hoe modely, ho tarafin'ity izao tontolo izao ity, indrindra ny vehivavy kristianina rehetrarehetra Tompo a, dia jereo manokana izy. Misy amin'izy ireo anatin'ny ady na kristianina aza, misy amin'izy ireo mandalo sedra na kristianina aza, fa izany akory tsy midika hoe nafoinao izy na nilaozanao a, fa eo foana ianao mampahery anay a. manohana anay ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Misaotra indrindra Tompo ô, apetrako feno sahady eo am-pelatananao mba hahatsapan'ny tsirairay avy zavatra anie ity fotoana lehibe hotanterahanay amin'ity valo marsa 2023 ity, hametraka tantara mamy tsy azo fafana intsony eo amin'ny fiainanay izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izay ny fotoana niarahako taminao teto an, misy uh, Laharan-taroby io ahafahantsika mifandray ihany koa. Raha somary manirikitrana anao ireo toerana ireo dia azonao antsoina ny 033 16 040 77 033 16 040 77. Io no laharan-taroby ahafahantsika mifandray dia ho atoroko aminao amin'ny tsipiriany ny anororanao ireo toerana anatanterahantsika ity fotoam-bavaka ity izany. Afaka miantso an'io laharan-taroby io ianao raha misy zavatra tianao hifampiresadresahana aminay a. Madame Larissa Lydie Randriarimalala no teto amin'ny fanolorana. Mankasitraka an'i Pierrot Siva ary Stephan tetsy amin'ny lafiny ara-teknika. Tahian'Andriamanitra tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.